Ty ary le misao anao madama. Tsy io ny commande-ko. Misao crevette hozy ianao. Dia ireo ve ny crevette? Ray, roa, telo, efatra. Crevette efatra no antsoinareo hoe misao crevette? Eto Madagasikara no misy crevette tsara indrindra, malaza amin'ny fanondranana crevette tsika. Nefa ny misao crevette tsika anankiefatra ny ao anatiny. Mbola misy dikany ve ny fiainana? Tokony mba nasianareo akoho kely raha ohatra ka hitanareo fa lafo loatra ilay crevette fa tsy zavatra mitsikobana kely ohatran'izao ny amenareo client. Ty ary le poulet en supplément madama. Nangatsiaka ilay misao ela be nareo. Hafanaina kely ary ve tompoko? Tsy mitovy tsony mihitsy ny goût an'io rehefa hafanaina. Donc za tsy te hihinana tsony. Zay ataonao ary fa ny volanay fotsiny mila aloa tompoko azafady. Antsoy ny lehibe anareo fa tsy afa-po aho donc za tsy handoa an'io a. Zay mihitsy le mahavoa antsika gasy, faly hitango vola fotsiny nefa ny zavatra atao tandrametaka. Ohatr'inona le veste e? 100 000 ariary. Tsy azoko. Veste ohatran'izao ve tsy tokony 50 000 ariary any? Manina tsara hozy ianao? Ohatrinona aminao ny kapoaka ny vary? Ohatrinona ny litatry ny menaka? Aiza no mbola havidianan'ireny mpianakaviana veste amina 100 000 ariary? Ary tena tsapako izao fa noho ny ataonareo mihitsy no mahatonga an'ilay vinatoko vavy hampirafy ny zanako lahy amin'ny papa saosy. Dia miteny anareo mihitsy koa ajanony amin'izay ilay vente-na lamaody live live-nareo nefa mampijangajanga olona. Veste tsy tena vrai cuir akory ny amidinareo 100 000 ariary. Eny Mahamasina io 50 000 Fa ariary. inona moa izany no tsy andananao eny madama? Jereo ange izany vavanao ramatoa e! Vava aloha tsika gasy tena manana e! Vava nefa nampanakarena, ny banque mondiale indray nindram-bola tamintsika. Saingy io vava be io ihany no mahavoa antsika. Tsy mahay manaja client, tsy mahay mivarotra. Aiza ny tsy antra velona? Tsy mihetsika mihitsy kosa izany embouteillage izany, tara dokotera ilay zafikeliko. Fa mankaiza daholo koa ary itony olona itony? Tsy azoko mihitsy koa ilay école atsangana ety amin'ny lalana kelikely ohatran'izao any amin'ny toerana malalaka ny fananganana an'ireny. Na manao parking mitokana fa tsy mibahan-dalana be ohatran'izao. Andriamanitra ô ilay zazakely tsy tantanan'ilay mpanampy e! Tony angamba mbola tsy nandray karama tamin'ny janvier dia avelany hivenjivenjy fotsiny eny ny zanaky ny patron-ny. Laozany milalao téléphone. Ny tsisy atao koa moa be da be mankaiza daholo sao tennis menakavy rehefa tsy mandeha miasa mivenjivenjy mameno lalana fotsiny. Zao lasa Madagasikara tsy mety mandroso. Ny tsy miasa tsy mianatra tokony alefa mihinana mangahazo eny Antanimora fa tsy mameno lalana ohatran'izao.